Miarahaba tompoko lahy zoky vava no manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny seran'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana amin'ny ankapobeny ny habaka saika manerana ny Nosy. Raha ny ao anatin'ny 3 andro ho avy dia hisy fikorontanana hatrany izay habaka izay vinavinaina ambony herijika hisiana orana tandrifin-drahona amina faritra maro araka izany. Ny maripana kosa indray dia tsy dia hisy fiovana firy ny maripana ambony ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Fa ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny, andrahona amin'ny ankapobeny any atitany avaratra andrefana, ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanana, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ny tapany avaratra andrefana, ny afovoan-tany, ny ilany atsimo atsinanana, raha toa ka somary holalovan-drahona kosa ny ilany avaratra atsinanana sy ny ilany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 13 degré ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 30 degré ny maripana ambony, 29 ka hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degré moa ny maripana ambony ao an'iny atitany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny asabotsy kosa indray dia andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany maraina, ny afovoan-tany, ny ilany avaratra atsinanana sy ny atsinanana, ary koa ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny ilany atsimo andrefana kosa moa ny tapany maraina dia hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro dia hisy ny orana tandrifin-drahona arahan-kotroka ho an'ny atitany avaratra andrefana, ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, raha toa ka hijanona ho maina hatrany kosa ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy 14 hatramin'ny 28 degré ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 30 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 34 degré moa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratra andrefana sy ilany atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny andron'ny alahady kosa indray dia andrahona mety hanorana malefaka ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny ny tapany maraina. Ny ambiny kosa indray dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, fa ny takariva kosa indray dia hisy ny orana tandrifin-drahona arahan-kotroka saika manerana ny Nosy ankoatry ny ilany avaratra atsinanana, afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny lahady 13 degré ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 28 ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana kosa dia 29 hatramin'ny 30 degré ny maripana ambony, raha toa ka 31 hatramin'ny 33 ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 izay moa ny maripana ambony ao an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy, dia raha mahakasika ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo indray dia na dia teo aza ny orana omaly dia mijanona ho ambony ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo ary mety hankarary ny olona rehetra izany. Avo 5 heny oharina amin'ny fenitra nasionaly sy ny fetran'ny OMS moa izay refy voaray izay. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia vinavinaina hisy ny orana ho an'ny Antananarivo ka antenaina hisy fidinany tsikelikely izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay. Na izany aza, mandra-pahabetsaky ny rotsakorana dia mety mbola hijanona ho hankarary ny olona rehetra izany fahalotoan'ny rivotra izany. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.